fianarantsoa inona ny zavantranga ny maraimbe tamin'ity sabotsy ity dia notongavana andian'olona mirongo fitaovam-piadiana misaritava toy ireny fitafiana miaramila ireny ny tao amin'ny foibe toeran'ny onjapeo sy ny fahitalavitra viva tao fianarantsoa tao avy hatrany dia niditra ankeriny atao amin'izany foibe toeran'ny viva ao fianarantsoa izany ireo andian'olona mirongo fitaovam-piadiana ireo nandravarava namotika ny fitaovana rehetra tao amin'izany barao ny onjapeo sy ny fahitalavitra viva izany nanapaka ny emetera ihany koa ho an'ny fahitalavitra ny bata ny emetera ho an'ny onjapeo fitina amintsika amin'ity fanadihadiana ity ny zavatranga atao fianarantsoa. Sy mbola naneny ny akoho teto fianarantsoa no nigadona teto amin'ny foibe toeran'ny vivany andian'olona misaritava ny rongo fitaovam-piadiana avy hatrany dia namotika ny fitaovana tato amin'ny regia. Sy mba tanteraka toy izao ny fitaovan'ny onjapeo fa indrindra ny fahitalavitra. Zavantanga taty amin'ny viva fianarantsoa zany tandroany maraina teo amin'ny telo teo eo dia nisy andian'olona ny saritava ny rongo fiadiana nanafika ny viva namotipotika sy nitondra ny fitaovan'ny viva fianarantsoa dia marino fa tena potika tanteraka zany zao ny fitaovana dia tsy afaka mandeha fitsony zany zao ny viva fianarantsoa na ny radio na ny tele. Ireo tsimba ary zaka nobataina no raofin'ireo andian'olona misaritava sy mirongo fitaovam-piadiana ireo avokoa. Table mixeur, écran solosaina, caméra, micro fa indrindra ny émetteur mampita ny feon'ny onjapeo, ny fil mamatsy herinaratra tamin'ireo fitaovan'ireo sisa navelan'izy ireo. Ny Antso Antarabia no hitanteran'ny Artina mpanao gazety ny Vivant fianarantsoa izany zavatranga izany. Tsy mpitandro filaminana aloha izy, tsy mpitandro filaminana anatanteraka baiko ofitsialy na hoe voahiraka ny lehibe ny aloha zany. Zay aloha zany nytsana marena fa na izy niditra tao zany tantarana anatry maso dia kôdikôdy ihany. Ary vetivety kely ny dirany tao zany nanao an'izay hoe fanampitena sy nandroaka n'izay zavatra ndrofin'izay makasiky n'izay nahatonga ny hoe tao amin'ny hevitra nisy anazy zao tsy niditra tao zany reo ary rezoma moa tsy tafiditra tao satria efa nanontany ary matetika nanontaniana mihitsy ny tenako zany ankoatran'ilay hoe fitaovana hopitena fa soa moa zany ny fitahian'Andriamanitra dia sy nandalovana mihitsy zay toerana misy anazy zay dia ohatra ny zany tsana marena hoe tsy mpitandro filaminana hoe voahiraka natanteraka baiko zany hoe andravana anao fehizina ohatran'izay zany ny olona nandrava tao amin'ny Viva. Artina mpanao gazety ny Viva izay niorory tanteraka eo anatrehan'ireo olona mirongo fitaovam-piadiana sy misaritava manao fitafy toy ny an'ny mpitandro ny filaminana na miaramila izay tonga nanafika ny foibe toeran'ny Viva. Tsy Artina irery ihany fa ny mpiasan'ny onjapeo sy ny fahitalavitra Viva ao fianarantsoa dia miorory tanteraka efa tao anatin'ny andro maromaro ireo mpiasan'ny haino aman-jery Viva ireo no nahazo fandrahoana fa andeha ho fitinitsika anatin'ity fanadihadiana ity ny amin'ny hoe nahoana tokoa moa zany ny onjapeo sy ny fahitalavitra Viva no lasibatra izay asa fampiororona sy herisetra izay.
teto mivivano namakina batsilana nitetika malotony antoko HVM amadiana ny voka-pifidianana ao Fianaratsoa ho an'ny tombotsoan'ny kandidana tolony. Rehefa ampitahainy ireto vokatra roa ireto, ny iray navoaka ny Senita, ny faharoa avy amin'ny QGN Mapara, vokatra avy amina Birao Fandatsaham-bato telo no tsy hita ny hafarana. Raha ny fanazavana ofisialy, mbola nahitana olana ireo Birao Fandatsaham-bato telo ireo. Teto mivivano naneho hevitra ny olom-pirenena fanindra ny vahoaka ny Fianaratsoa momba ny voka-pifidianana. Dia manamarina sy manamafy fanandresy ny Mapara tamin'ny vato 311 655 ka tena toanako mafy mihitsy io fandresena io satria za olona pirenena manana didin'ity firenena ity. Tsy mpanao politika ny tena fa gaga ihany mandre ny valim-pifidianana. Nanatrika ny isam-bato zahay tamin'ny 2 Jolay fa tena nandresy nisy tomba vato maro be ny hazo Mapara. Kanjo no ny ampiso sabotsy maraina nivadika nisy namadika ny voka-pifidianana. Teto no nitondrana ny etaeta ny vahoaka ny Fianaratsoa sy ny fangatahany voka-pifidianana madio sy mangarahara. Dana teto Fianaratsoa rehefa nataony décompte dia lany ny Mapara nefany rehefa toveo nisy bureau de vote zany supprimer zareo, anisan'izay Apitakely, anisan'izay Gaga. Vokatra zay suppression na bureau de vote zay dia niodikotika le izy fa dia lasa lany indray ho ny HVM. Ary ny tena nagaga kely dia zao vao maraina dia efa nanao déclaration madame Lalaina fa hoe lany ho ny izy. Ora nefany rehefa ataony décompte rehetrarehetra ny Mapara ny lany. Ekity vote ny Mapara zay io dia nanao résultat ny procès verbal rehetrarehetra tamin'ny birao ny vato rehetrarehetra teto Fianaratsoa zay dia manamarika etoana zay fa naharesy nahazo vato isabe ny Mapara. Poiziko misy sy valim-pifidianana tsika hatramin'ny dirako ao amin'ny QG ny Mapara dia nandresy foana zay sondage nataoko teny dia nandresy Mapara, mandresy Mapara, mandresy Mapara. Ireny rehetra rena nefa no tsy zakan'ireo olon'ny HVM ao Fianaratsoa ary ny afara tamin'izao fandravana sy famoteana ny fitaovana izao. Izy ireo olon'ny HVM ao Fianaratsoa izay mitady ny anampenambava ny onjam-peo sy ny fahitalavitra vivay ireo. Izy ireo olon'ny HVM izay mitady ny amin'ny tsy ahafahany mpanao gazety mampita ny vaovao ireo. Ity fanadihadiny ity no ampafantatra amintsika ireo olona ireo. Efa tao anatin'ny andro maromaro no nandrenesana feo teto Fianaratsoa, feo mampitandrina sy mandraona ny viva sy ny mpanao gazetiny. Tao andro maromaro mihitsy zany zay no efa tatan'izay hoe fandrahoana an'izay ary dia niafara tamin'izay hoe tena nitanga marina moa zany ilay zavatra fandroany maraina zay araka ilay voalazako teo. Niresaka nataony lehibe ny faritra Matsiatra Ambony Rina Andriamandafy 5 niparitaka no mivantana indrindra. Ity ny Jorvavolombelona ity izay nisafidy ny anafina endrika noho ny tahotra no iray tamin'ireo nanatry masiny resaka. Radio Fandainga ozy izy ny radio Viva dia ohatran'izay koa ny télé Viva ka na ozy izy mitarika anareo Ray aman-dreny asa miainao an'io fa asa ozy izy ny chef de région mihitsy namoaka an'izay mieritreritra zao dia hoe tokony akatona io. Fa ankoatra azy, sary efa navoaka teto amin'ny Viva Omaly koa ity sary ity. Ity lehilahy ranjanana ity izay malaza ao Fianaratsoa ao, mambe no amantarany maro azy. Ity lehilahy ity izay olona akaiky ny kandidany HVM no voalaza fa mibaiko mivantana ireo fampiroroana ny Viva sy ny mpiasany. Malaza ho Matretre, mpanambola ary akaiky ny mpitondra fanjakana ambony aty Antananarivo. Na ny mifanena aminy aza mampatahotra ny madinika. Manampy azy ireo ity vehivavy mpandraharaha tsy zoviana amin'ny Fianaratsoa ity. Claudine Razay Mamonjy, mpandraharaha manana trano fandraisam-bahiny eto Antananarivo. Malaza ho akaiky ny filohan'ny Repoblika mivady, Matretre sy lavatanana, iray amin'ireo tena mampiasa ny volany ao Fianaratsoa ao. Tombanany maro ho isan'ireo mety ho ambadika izao herisetra amin'ny ekipa ny Viva izao izy. Voalohany aloha dia tsara ny mamaritra ny amin'ny hoe inona ny antsoina hoe vaovao laika na vaovao tsy marina andanina fa ankilany
dia zavatra hafa koa ny hoe manotohina ny fitondram-panjakana. Ny vaovao marina no tsy zakan'ny mpitondra fanjakana fa iverina manotohina ny tombotsoana, fa ny vaovao tsy marina dia tsy misy akony tokony atahoran'ny mpitondra fanjakana mihitsy, fa tokony avy izy dia manatona ny fampanoavana amin'ny alalan'ny raharaham-pitsarana. Ny Front Nationaly antoko HVM ihany ny Arivo Rakotovao no nampatsiahy vao malimaly ny amin'ny raha misy zavatra everina fa manotohina ny tombotsoanao na misy zavatra tsikaritra ao fa tsy mifanandrify amin'ny ara-dalàna, dia misy rafitra tokony atonina amin'ny alalan'ny fitsarana hitondrana ny raharaha, dia anjaran'ny fitsarana no manambarana hoe iza manamarina, iza manana fahatsoana. Noho izany raha mieritreritra ny fitondrana HVM fa tsy marina ny vaovao avoakan'ny Hainao Manjerina, ny gazety ray na ny roa na ny hetsina ny roa, dia misy zany raha fitsarana tokony anetsitena anao saisine d'office raha azo atao, satria heloka ny manambara vaovao tsy marina. Fa matoa izy mierivitena fa tomony manotohina ny tombotsoany zany na ny toerany, dikan'izay marina le vaovao ary manahy izy sao ahazo faka anevon'ny fiainan'ny fiarahamonina ka hoalam-bahoaka ilay fitondrana, dia anyheriny mampiasa herisetra, mandrahoana, mampiororo. Ka ireo famaritana anankiroa zany farafahakeliny tokony hay ny manazava azy. Eto dia ampatsiavy hatrany ny tenin'ny Prime Ministre Ravelonarivo Maly ny amin'ny hoe onjam-peo na fahitalavitra anglisy angamba no heninareo, fa ny azy dia onjam-peo sy fahitalavitra eto atoerana. Raha onjam-peo eto atoerana ara ny renao Andriamatoa Prime Ministre amin'ny malehibe ny fitatanan-draharaha-mpanjakana antsoina hoe chef de l'administration anao, tsy fantatrao ve reny zavanitranga tany Fianarantsoaliny reny sa sanatria ianao no naniraka any reny. Raha ny akomavao teo matsy dia ohatran'ny hoe manao fanamina mpitandro filaminana, ka baraiko no apetraka ny amin'ny hoe aiza ho aiza ny valitenin'ny Prime Ministre Ravelonarivo ny amin'izay hoe tsy maheno afa-tsy fampelezam-peo anglisy ny sasany, fa izay ozy dia fampelezam-peo eto. Ka raha fampelezam-peo eto no tena renin'ny Prime Ministre Ravelonarivo, dia mino ary manantena fa isy fepetra ho raisiny eo amin'ireny raharaha nitranga atao Fianaratsoa reny. Ianao moa no maheno an'izany hoe any Fianaratsoa fa ny tenako mpitondra fanjakana tsy maheno an'izany, satria ny zavatra henontsika samy hafa. Ny radio henoinao mety radio anglisy, fa ny radio henoiko na ny televiziona jereko radio gasy. Ka ia miaina malagasy anahy tsy mahita ininona ho an'ny Fianaratsoa ary tsy mahita fahagagana. Fanarotapahefana amin'ny resaka ohatr'izay, satria lasa tsisy tony resaka demokrasia sy fahalalana fa ohatrany fangezan'olo tokana. Famantarako aloha amin'izao fotoan'izao ohatrany tsy mety le fampitenana Hainao Manjery, satria lasa tsy dia maheno vaovao intsony ny mivoaka malagasy. Tsy mety zany ka, tsy mety hoa zany satria tokony samy manana malalaka miteny daholo ny olona rehetrarehetra ny tena marina. Dia anjarany tsirairay mieritreritra hoe raha miteny zao hoe zao ny tsy mety, dia ohatra hoe anao mieritreritra hoe mety aminao sa tsy mety, fa za tsy sakananao izay zavatra tiako tenenina. Midika amin'le hoe tsy fahazanan'le fahalalahana, mampiena na mampiala ny fahalalahana mpanao ny asa fanaovan-gazety zany e. Tokony tsy hovidiana mihitsiny zany, avela lalaka ny mpanao gazety sy ny sisa. Na ny eto amintsika aza tena tsy hitako mihitsiny koa hoe misy fetramibe le fahalalahana mpanasa mpanao gazety. Manameloka an'izay tena maelohako mihitsy zany ka. Tokony tsy sakana ny Hainao Manjery, tsy tokony pitehana. Satria ilain'ny vahoaka mampita vaovao marina ny vahoaka. Raha Hainao Manjery mampita vaovao marina zany dia tsy tokony pitehana. Karazana hoe didijadona ve zany no hoe baiko ohatra hoe didijadona zany, satria tokony mifampiresaka aloha izay vao hijinona ny lesona ohatr'izay. Tokony tsy hisy aloha raha araky ny tokony ho izy aloha, tokony tsy hisy ihany fa tokony hoe fanalana dia fanalalana. Inona zany aminao fanakatonana Hainao Manjery anankiray? Io dia tsy fantatro na mety ho inony izay nanakatona azy zany, tsy maintsy mitondra fanjakana manakatona. Hitako fa tsy mety izay zavatra izay, satria Hainao Manjery akory tsy miady fa hevitra ny miady.
ka tsy tokony potehina ny fitaovana satria fitaovana ke tsy maninona satria mba igny zany hoentin'ny vahoaka rehetrarehetra afantarana ny vaovao maneran'ny Madagasikara ka tsy tokony potehina satria tsy rariny loatra zany. Neny Mahanoro neny avy Mahanoro zao dia fanakatony potehina misy e avake zany zao mbola potehina koa neny fianarana so ka ino mahatonga raha karan'izany amin'ity fiainana matanjaka be nataona rehereto fa zay aloha dia sy mankasitraka an'izany misy zay na karakory sy mankasitraka zany fampotehina raha zany zay avy Mahanoro aty fa sy tianay raha karan'io. Maneho ny alahelo ny tegnanay avy aty Toamasina satria radio milaza mampita ny marina eran'ny faritra dia potehina amina resaka politika ka heverinay tsy mety ary tsy rariny izao fanapotehina natao amin'ny radio Viva zao ary fisakanana tsy ahitan'olona ny vaovao izay misy eto amin'ny Madagasikara io tranga aseho io ka manameloka ny fihetsika tahaka an'ireny ny tegnako amin'ny maha-olom-pirenena. Simba ny lalam-pandrenana, simba ny mamalagasy, simba tanteraka Madagasikara satria le zo afantatra ny vaovao, ny zo malalaka afantatra zany vaovao isan'andro tokony hoeny zany dia potehana ary manameloka tanteraka zay avy aty Toamasina amin'ny zavatra mitsanga ao Fianarantsoa zany ary tsy tokony ilavolefina ary tsy tokony hiemotra amin'izany tsika vahoaka malagasy satria ny zo fototra mamalagasy dia ny lalam-pandrenana no ezahana hitsakitsahana ary ezahana potehana mitsangana ary malagasy fa tsy mendrika atsika ny toejavatra ohatr'izao ary mbola tsy nisy teto amin'ny tany sy ny firenena fifidianana ka nahitana problème be ohatran'izao raha sy tamin'ity fitondrany ty nisy tamin'ny 2002 fa tamin'ity mbola lombolombony. Marina aloha dia zao tsy tokony isy mihitsy zany hoe fanakatonana ny Aina Amanjery satria ny Aina Amanjery ange dia zao avy amin'ny ny asan'ny mpanao gazety zany dia mampafantatra ny vahoaka ny zava-misy izay mandalo ao anatin'ny faritra ray na ny firenena ray ka raha ohatra zany hoe akatona le gazety na ny Aina Amanjery samihafa dia zao ny zava-misy tsy halala ninina zany le vahoaka. Raha mahakasika ny hoe fandrobana sy ny momba ny akoatr'izay dia zao zany midika fa tery-tsaina fa tery-tsaina zany fa tery-tsaina zany manoloana zany hoe tsy mahazaka ny zavatra avoakan'ny média ny mpanakorontana ary reny mpanakorontana reny dia mazava ny ao ambadika tsy maintsy misy olona le vokiana no maniraka an'ireny matetika zany zay ny zava-misy. Le famerana n'le vahoaka hoe hijery Aina Amanjery ray na ny Aina Amanjery mpanjakana dia zao avelo amin'ny malalaka mihitsy le olona hisafidy an'izay tiany dia maninona ny Aina Amanjery no akatona ko maninona tsy akatona koa le gazety atsoratra rehefa misy zavatra tsy zaka dika zany ao anatin'izay zany zay le hoe fahalalahana eo amin'ny sehitry ny Aina Amanjery dia avelo alalaka koa le vahoaka hisafidy an'izay tiany hojerena fa tsy hoterena foana hoe tsy maintsy Aina Amanjery mpanjakana ihany. Tady loza izay manapotika fananam-bahoaka ohatr'ireny satria ireny natao fananam-bahoaka radio tsy ilaina kitikitihana atao kasiparana na misy fitiavan-tena na misy vola na misy inona rehefa radio eran'ny Madagasikara tsy azo kitikitihana zay ny marina tsy azo anaparana fahefana zany tsy azo anaparana hery satria tombosoan'ny vahoaka rehetrarehetra nefa tsy hoan'ny olona raika tsy fahafaty antoka ho an'ny vahoaka zany satria tsy mahaheno zany na miheno lakilosy-tokana fotsiny. Tsy tokony ataony fitondram-panjakana tsony ny manakanakana ny Aina Amanjery izay amoaka ny sitrapony vahoaka ary manana lalana atsika mba hiteny zay tokony ho teneny ny ary vahoaka malagasy dia tokony haheno daholo tsy hahita amin'ny Aina Amanjery fa raha ny zavatra mahazo an'ny Fianarantsoa dia tena mampalahelo satria tsy tokony ho atao. Io zany araka ny fahitavanay vahoaka n'io fanakatonana Aina Amanjery dia zavatra tsy mety le izy satria ahoana moa zay vahoaka no terena amin'ny safidinay malalaka zay vahoaka mananjo zay vahoaka maneho ny safidinay
tsy tokony akato nefa ny ainao anjery satria io anefa no ahafahana vahoaka maneho ny hevitray io no ahafahana vahoaka mifanerasera amin'ny resaka lafiny rehetrarehetra amin'ny mahamalagasy sy malagasy ahitana an'io hoe mahatonga an'le aina manjery ny viva ataonao n'izao zavatra zao viva tsy manitsy javatra manambara vaovao marina zay angamba tsy tantin'le akilafin'izay partin'ny le tsy tia azy zay angamba natonga zay zavatra hoe ataondreo am'le tsy rariny am'le izy ny safidin'olona moa ohatra misafidiny hetra samy manana ny safidin'olona ka angamba raha 90% manao leto Madagasikara tia viva zay angamba tsy tanton'olona an'le viva mahatonga ny nanaovanao zay zavatra zay namoaka fanambarana ny filan-kevitry ny olafitry ny mpanao gazety fanambarana izay manameloka izany herisetra sy fampiororona natao tamin'ny viva tany Fianaratsoa izany enotsika ny zay fanehoan-kevitra izay manameloka ny famotena sy ny herisetra ary ny fandrobana atao amin'ny orinasa fanaovana gazety sy ny mpanao gazety na inona antony na aviaza fiaviny ny iraka na natateraka izany tsy ekena antsony ny fiverenan'ny fandrobana orinasa fanaovana gazety toy izay nitranga teto na tamin'ireny taona 2024 ireny fanetry be ny demokrasia sy ny fahalalana maneho hevitra ary ny fahalalany asa fanaovana gazety ny fietsika toy izany ka melonay amin'ny herinay tanteraka miantso ny tompona andraikitra maefa anao fanadiadiana ary anasazy ireo navanondoza sy navita izany ho fanajana ny fahalalana eo amin'ny asa fanaovana gazety sy ny fahalalana maneho hevitra eto Madagasikara izay fototry ny demokrasia ny confédération nyreo orinasa fanaovan-gazety tsy miankina ihany koa dia namoaka fanambarana ny amin'ny fanamelohana izany herisetra sy fampiorona mitranga amin'ny fahitalavitra ny onjapeo ary ny piasan'ny viva any Fianaratsoa izany fampiorona izay mbola mitohy amin'izao fotoan'izao ka ny vaovavoangona avy any Fianaratsoa Soavahandriamartarika ny mpanao gazety mpiara-miasa amintsika any Fianaratsoa izay mbola tena miaina ny ororo amin'izao fotoana iresantsika izao ny fikambana ny mpanao gazety amin'ny onjapeo tsy miankina ihany koa dia namoaka izay fanambarana fiombonam-po amin'ny piasan'ny ainao manjery viva eto any Fianaratsoa sy manerana ny Madagasikara izay ary ny syndicat ny mpanao gazety eto Madagasikara dia namoaka fanambarana mitovy amin'izay ihany koa manameloka ny herisetra sy ny fampiororona rehetra tahaka izao ny fanehoan-kevitry ny syndicat ny mpanao gazety entin'ny secrétaire général ny Ramatoa Lalatina Rakotondrazafy amin'ny anarany syndicat ny mpanao gazety malagasy moa dia efa nanao fanambarana izahay manameloka tanteraka amin'ny herinay ray manontolo ny herisetra sy abibiana izay natao tamin'ny onjapeo sy ny fahitalavitra viva ny Fianaratsoa iny ary miray fo tanteraka sy mankahery andreo namana mpanao gazety izay niarana izany herisetra izany aminay na inona dia tsy misy ahafahana manamarina n'izany herisetra izany izay famonoana raha toa ihany koa ny fahalalahany asa fanaovana gazety amin'ny ankapeny koa mangataka zany zahay anisan'ny nataonay tao anaty fanambarana ny andraisany fitondram-panjakana andraikitra faran'izay aingany anokatra fanadiadiana mikasika ny indraraha iny ary indrindra anasazany izay tomponantoka sy izay mpibaiko tao ambadiky ny raharaha iny raha ohatra ka resaka ara-politika no mety natonga n'izany fanafihana ny vivahany Fianaratsoa izany dia vao maika tena zava-doza satria midika izay fa tena tsy nandray lesona mihitsy tamin'ny zava-nisy teto amin'ny firenena ny fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana izao zavatra mitranga iainantsika izao dia tena mampatsiahy ny raharaha nitranga tamin'ny taona 2024 dia eo moa mampametra-panontaniana foana hoe izay tokoa ve no midika fa tsy niomana tamin'le fandraisana n'le fitondram-panjakana ny fitondrana na ny filoha misy amin'izao fotoana izao sy ny ekipany any ka ohatra ny hoe nitotona avy any amina planeta hafa mihitsiny dia tsy mahafantatra hoe efa nisy zava-doza tahaka an'izany nitranga teto amin'ny firenena dia nakaizany efa ran'ilay mpitondra tamin'izany fotoana izany natao ohatra ny onge ny onjapeo sy ny fahitalavitra vivary anisany vavolombelona manokana amin'izany ny tena tamin'ny taona 2024 hoe nenjehana ary mipotehana nanaovana abibiana tahaka an'io fa naseho an'ny vahoaka fa sady tsy eken'ny vahoaka ny fanitsakitsahana ny demokrasia izany hoe ny fahalalahany asa fanaovana gazety no tsy eken'ny vahoaka ny mpitondra tsy manana fiarovana raha tsy resaka herisetra tahaka an'izany ny herisetra dia
fitaovana ampelantanany olona malemy marefo ary tsy manana foto-kevitra hijoroana dia izay na ampiasaina amin'izao fotoana izao tsy misy ho ihana inona manamarina n'izany herisetra zany. Inona no mety hamakina asika makina n'izao zava-misy zany amin'ny fianaratsoa zao amin'izay tontolo politika izay? Ny zavatra azo lazaina dia ny amin'ny hoe ny mpitondra fanjakana ankehitriny dia tsy misy mahasamihafa azy amin'ny mpitondra fanjakana ny fanesy teto hatramin'ny anjon'ny fanjanahantany. Zany hoe tsy miorona amin'ny herim-bahoaka ka dia mihevitra fa ny fampiasana ireo antsoina hoe ireo ampelantanana amin'ny alalan'ny herisetra sy ny fampiororona no heveriny fa hanamafiorona ny fahefana eo ampelantanana. Tamin'ny fotoan'andro andro fanjanahantany dia efa nisy teto ange zany hoe fandrarana ny gazety sy azo atao amin'ny teny malagasy zany satria maninona matahotra ny mpitondra fanjakana sao mieleny amin'ny vahoaka ny hevitra marina ary tsy tokony adonona fa amin'ny gazety tena gazety malagasy dia fitaovam-piadiana teo ampelantanany ty tanindrazana ho amin'ny fitakina sy ny famerenana ny fiandrianam-pirenena ka tsy zaka ny mpitondra fanjakana mpanjanaka zany tamin'ny fotoan'andro dia ny rarany tsy mahazo atao amin'ny teny malagasy ny lahatsoatra ny gazety endrikiray anelingelenana n'ilay fahalalan'ny asa fanao gazety sy ny fanitsakitsahana ny zony ny vahoaka azo vaovao zay. Nisy teto amin'ity fireneny ity ny gazety izay tsy maintsy maneho amin'ny alalana lahatsoratra tsy misy resaka politika. Aiza nisy gazety tsy resaka politika nefa raha-pirenena no resahana. Ny ainana teto amin'ity fireneny ity zany satria le mpitondra fanjakana ny eritreritra fa raha miresaka politika ny gazety dia mitondra fanabiazana ho an'ny vahoaka hahatsiaro ny andraikiny sy ny adidiny eo anoloany ny fiainan'le firenena. Ny ainana teto amin'ity fireneny ity efa natsidiko tery alohany amin'ny hoe fandraofana gazety eny ampivarotra, fanagadrana mpanao gazety, indrindra ireo mpanao gazety tena nanaiko fitaovam-piadiana teo ampelantanany ty tanindrazana. Ary tsy mifanalavitra amin'izany ny zava-misy amin'izao fotoana satria ny gazety dia fitaovana heverina ifaneraserana, ifampitamaovao fa ifanabiazana sy ifanentanana ihany koa. Ka rehefa mahatsiaro ny mpitondra fanjakana fa tsy zakany izany hoe vahoaka mahatsiaro saina mijoro miaro ny tombotsoana ary miaro ny fiandrianam-pirenena dia miafara amina fihetsika mamoatsampona tahaka izao. Ka za tsy gaga raha ny fitondrana ankehitriny mamerina an'ireo fahadisoany nataony teo aloha satria le fitondrana ankehitriny dia tsy afakory fa taranaky ny mpitondra rehetra teo aloha izay tsy nanao afa-tsy ny amotika an'ity fireneny ity. Raha ohatra tsika nilaza tery amin'ny vaovao tery aloloha hoe ny lehibe ny faritra dia nahavoaka vava mihitsy tao matsiatrapony tao hoe milaza vaovao tsy maro-potitra ny vivaka tokony akatona sy tsy mahagaga satria rinandray mandavy eny lehibe any tanora tiako Madagasikara tamin'ny fotoana ary tamin'ny 2022 isan'ny nanana atsona hoe pikaramanady nanana ny foibeny tao amin'ny lapan'ny anteny merandoolona tao anosokely tao izy nanao aza lambo ireo atao hoe londo ampisona tamin'ny fitarihana ny tsy vahoaka teto. Ka inona moa tokony agaga raha lasa lehibe mifaritra mafana fo anatin'ny HVM izy ka mamerina an'izany toetra mamohetra zany. Ary eo no afahana mitaratra ihany koa hoe dia tena tompona ndraiky mpanjakana mendrika ny toerany ve na ny filoham-pirenena na ny prime ministre na ny ministre ao anatin'ny gouvernement tsy nisy ny lobavy ireo tamin'ity androany ity na ray azany amin'ny hoe manameloka reny herisetra reny. Mba hafantarana fa olo mendrika ianao dia mijoro eo anatrehan'ny rariny. Ka rehefa hitanao fa tsy rariny ny famitiana hainao manjery na dia hainao manjery atao hoe mpanakihana sy pitsikerany tsy mety ataonao any mampitondra anao azy dia mijoro anao fa misy tsy rariny izay mitranga. Aiza ny ministry ny filazam-baovao tsy nahenona feo mety zavy ny diso ka tsy nare fa nyteny ihany izy ialako tsiny fa izany zavatra rehetrrehetra zany mampametra-panontaniana hoe sanatria ve dia tena amin'ny fitondram-panjakana sy ny antoko eo amin'ny fitondrana tokoa no tomponantoka amin'ireny tranga tany fianaratsoreny. Baraingo no apetraka anjarantsika mieritreritra fa kely ny finoanany amin'ny hoe tsy zay ve ny tranga. Ny teny hoentinao mamitina ny resaka ny fanaovantsika androany. Raha fitena zany resaka dia ny zava-misy amin'izao fotoana iainantsika izao amin'ity fahavalon'ny volana aogositra ity dia mibaribary fa miverina tanteraka eto Madagasikara ny fitondrana jadona ary ny mpitondra jadona dia toa manana endrika hoe tsy mahatoky intsony ny mpitandro ny filamenana ara-dalàna ka manangana milisy satria endrika milisy reny zavatra nampiasaina tao fianaratsoreny
na dia mety misy ihany koa raha-pitano filaminana tafiditra atao anatin'izy ireny araky ny fanamiana izay mety tazana. Fa akoatr'izay dia ny baribary ny tsy fahazakany mpitondra fanjakana ankehitriny ny marina, indrindra ny marina izay avoakan'ny mpanao gazety, ka dia ny fitaovana ny ampelantanan'ny mpanao gazety hoentina mampafantatra izany marina sy ny vaovao ho an'ny olo-pirenena izany no anaovana asa mborivory sy asan-jiolahy. Ary fahatelo, everiko fa ny sotoavina demokratika izay nylalain'izao tontolo izao itsika malagasy dia nandala izany tamin'ny fotoana maro, ary namonono ny vahoaka maro tena ny ahafahana mampanjaka izany sy iarovana izany tahaka ny anak'Andriamaso no zary vao hitsakitsaka tahaka izay nanitsaka tsahampitondra tany aloha izay nanao jadona teto amin'ny tany sy ny firenena. Koa everina fa nany zavatra koatr'ireo azy mbola azo tany saina, ka ny everina dia ny vahoaka malagasy tsy ilavolefona eo anatrehan'ny asa maloto ataon'ny mitanany fahefampanjakana sy ny mitovy fomba fijery aminy, eo amin'izay tokony iarovana ny hasin'ny vahoaka, eo amin'izay tokony ahafahana mampiroborobo ny fiainan'ny firenena mba hisiny ny vokatsoan'izany hipakany anevon'ny vahoaka, ary indrindrindrindra mba ahafahana miaro ny fiandranam-pirenena mba tsy hitsakitsahany avy any velany, ary ny mpitondra fanjakana ny fandimby teto no zary fitaovana teo ampelatana nyreny hery avy any velany manitsakitsaka ny asan'ny firenena malagasy ireny. Sotranao soavandia maritafika ny tondra izay famafakafana ny zavan-tranga tamin'ity androany ity izay.